Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Izahay Météo Malagasy dia faly manolotra antsika ity fandaharana vaovao natokana indrindra ho an'ny mpamboly. Amin'ny ankapobeny saika manerana an'i Madagasikara dia ahitana mpamboly avokoa satria 75 isan-jaton'ny Malagasy dia mpamboly. Noho izany dia inoanay fa hahasoa antsika ity fandaharana ity izay fampiharana ny toetr'andro amin'ny fambolena. Hanao jery todika kely ary tsika tamin'iny volana desambra 2015 iny mahakasika ny rotsak'orana. Raha nahatsikaritritsika dia tany amin'iny faritra avaratra andrefan'ny Nosy iny ny faritry ny afovoantany ary ny afovoany atsinanana dia nahazo rotsak'orana betsaka raha oharina amin'ireo faritra sisa. Dia tena nety tamin'ny fambolena vary an-tanety ny voly katsaka ary koa ireo voly rehetrarehetra miankina amin'ny rotsak'orana iny volana desambra lasa teo iny. Raha hojerentsika indray ary ny vinavina ho an'ny volana janoary 2016 dia mbola hitohy hanorana hatrany ny any amin'iny faritra avaratra iny, dia azo rotsak'orana betsaka izany ny tapany avaratra raha oharina amin'ny tapany atsimo. Na dia izany aza dia ampy ho an'ny fambolena ny rotsak'orana azo, satria ny tahirin-drano nandritra an'iny volana desambra lasa teo iny dia mbola ampy hiveloman'ny voly tsara mandritra ny 10 andro voalohany amin'ny volana janoary, indrindra ny any amin'iny faritra atsimotsimo iny sy ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara ary ny aty amin'ny faritry ny afovoantany. Fa ny any amin'ny Sainte Marie any dia nahazo ta ambany izay tahirin-drano izay, dia atahorana izany ny fambolena raha ohatra hoe mbola mitohy tsy mahazo rotsak'orana indray. Dia noho ny fiaraha-miasa nisy teo amin'ny DRDA Vakinakaratra sy ny Météo Malagasy dia nahazo ireto torolalana ireto izany ny fambolena any amin'ny faritry Vakinakaratra iny dia tena ampirisihana ny fambolena varim-bazaha, ny hazo fihinam-boa sy ny fambolen-kazo. Dia mbola mety ihany koa ny vary an-tanety sy ny ovy fa tsy dia tsara loatra ny fambolena tsaramaso loha amin'ity volana janoary ity. Dia hatreo indray ny fandaharantsika tompoko lahy sy tompoko vavy, mamerina ny fisaorana ary mankatelina antsika rehetrarehetra amin'ny fanarahana ny fandaharantsika. Veloma tompoko.